taratra fandaharana iresahana trangana neviny fiarahamonina izay tena misy ary iainana ny voaditsita na inina fiainana totsay ny Clara miarapa tomboko lafinaritra tomboko vavy tonga soa daholo atao anatin'ny fandarana taratra amin'ity alina ity araky ny fampanantenana izay nomenay anareo moa dia efa renareo tamin'ny fitora sasany maraina tao amin'ny raika amin'ny zato teboka valo ity fandarana taratra ity ary anio alina kosa dia hoarahanareo manontolo antsary ny resadresaka izay nifanaovanay tamin'ireo mpanao volo zatovolahy ary nosafidinay manokana tokoa andravaka izao fandarana izao eketsika rehetra fa miandamiambavy amin'izao fotoana izao ny mpanao volo ny kolokolo ny endrika amam-bika ary tsy latsa-danjan'izay akory reto izy telo mirahalahy izay mivahiny atao anatin'ny taratra izao dia manasanareo izay tomboko lasy tomboko vavy miara-dalana aminay hatramin'ny farany tsy ho vaovao amin'ny fijery sy amin'ny sofina ny mare na mahita lehilahy mpanao volo sy kolokolo ny endriky ny vehivavy ny safidy ny verovero izakay atao anatin'ny fandarana taratra hitafatafa amintsika ny tena trangam-piainan'ny Evanina mpanao tare sady mpiandraikitra ny fandraisana ny mpanjifa ihany koa lalana maro no ny diavin'ny Evanina teo amin'ny fiainany mandrapatonga azy amin'izao toerany misy azy izao kanefa koa mbola anana ny tanjona izay mbola hokendreny ihany koa izy atsoatsy ka dia ho tantarainy amintsika aloha ny antombohany sy ny tena antony nandrisika azy isafidy anao ity asa ity za moa tsy isa fa Evana miasa ato amin'ny veroveroany tenako ny manao makiasa ny miandraikitra ny conseiller clientèle sy ny responsable du salon araka nylazay matamateo hoe le parcours ananaovako na tonga anao hoe ho mpiasa natonga anao hoe anao makiasa mpanao makiasa hoe miasa resaka fanaovana taovolo makiatra ny tarea zany dia zao safidiko le izy voalohany fa tamin'izaho mbola kely mbola tao hoe safidy fa amin'izao rehefa lehibe zany dia nanana safidy manokana hoe anao mpanao makiasa ny parcours nataoko tamin'izany dia lehibe tambola kely za mbola tsy nanao makiasa aloha fa mbola nianatra dia ny programme tamin'izay tao an-tsaina dia hoe ho lasa hoe interprète international zay ny tena tiako atao dia tsy mahagaga zany raha ohatra ka amin'izao za hoe lasa hoe mpanao makiasa satria efa tiako ihany izy fa mbola tsy nisy hoe fotoana hoe anaovana zany makiasa zany tamin'izay fa mbola nianatra dia rehefa taty afara vita fianarana dia lasa zavatra hafa le izy lasa nova ny hôtellerie dia nianatra momba ny hôtellerie be dia be sy ny langue dia vita ny langue dia taty afara koa dia lasa nisy zavatra malaza zavatra hafa dia lasa zavatra hafa koa le langue dia lasa mpanao pandi dia nadia koa zany anao momba ny zoba dia taty afara rehefa nanomboka ny fanaovana ny contourina sy maquillage ohatrany hoe nisy zavatra nahasarika anabe tao anatin'iny maquillage efa fantatsika efa elabe tambokely satria nanana coiffure manko mamanay dia nanao haity coiffure mamanay tao za dia manao volo manodina brochine no manao maquillage dia misy fotoana koa za nanana ny boîte mannequin tan-Diogo satria manko ny origine ko anavan'ny Diogo nanana boîte mannequin ty za rehefa manao volo ndraiky manao maquillage ireo mannequin ko reo dia za rery foana no manao modiste no styliste ny asako tamin'izay sady mampilatro dia rehefa vita iny dia taty afara amin'izay nisy évolution be resaka hoe make-up maquillage fanaovana tarehy izy amin'ny gasy dia iny tonga dia aleo ifantoka amin'ity indray zao dia namerina ny tsy ahitaloha tany fanaovana maquillage dia nianatra momba ny fanaovana maquillage nianatra momba ny contourine ny base sy technique dia tonga ato amin'ny verovero zao lasa mpanao maquillage miasa ko ato sady mandraikitra ny client be dia be zavatra misepasse tao amin'ny fiainana ny fiainana tsy maintsy misy ny il y a de haut il y a de bas dia tambola kely zay manko tsy zanaka hoe tena hoe mpanan-karena na hoe tena mahantra fa eo ihany dia mamanay rehefa vacances reny dia tsy tiany hoe manao hoe tsy manao zavatra ao an-trano tsy manao nene rehefa tsy mianatra fa tonga dia lasa hoe mandeha mitady asa anambadika any asa madinidinika azo hoe meloma tena sady hoe hijerevana hoe ny avenir ny ahoana zany miasa zany zay ny tanjony mamanay
dia za koa fahafinanao taxi fona mivarotra puce tamin'ny Airtel io tamin'ny Orange io manao resaka hoe offre ny Orange reny propose manao prospection manderana an'iny Madagascar tamin'izay mandeha be zay na hoe raha hoe chaque région ohatr'izay za passionné be resaka hoe maquillage jejo efa samy mahita aby zay fa tena jejo hoe vany any dia tia mahandro sakafo koa za lasa navadikana la cuisine za lasa momba un restaurant après an'iny dia après un restaurant dia lasa danseur dia après un danseur dia lasa mpanao maquillage am'izao fa mbola tsy tratra mbola tsy hijanona eto ny momba an'izany fa itoy ihany fa tsy hijanona hoe anao mpanao maquilleur ihany fa mbola misy zavatra be dia be ao an-tsaina amin'ny projet mitoy foana. Efa nisy ve lalam-piofanana nataonao zany hoe nandalo fianarana lavitra be ve eo amin'ny resaka fikojakojana volo fikojakojana ny tarehan'ny vehivavy? Momba an'izany tena nanao an'izany aloha za hoe tena nianatra momba maquillage be dia be nianatra mihitsy andany fotoana nianatra dia avy nianatra dia nanao koa tady koa resaka théorie be dia be koa tady ampiasana dia zay vao miakatra ny inspiration mahita zavatra be dia be dia be dia be dia misy koa moment za mivoaka dia rehefa mivoaka za dia minsiste resaka télé maquillage reny na hoe ohatra hoe asa hoe mandeha amin'ny boutique Sephora reny dia manana produit be dia be eo dia afaka hoe manao maquillage anao no mianatra misy ny base ny technique an'zareo dia iny ampiasaina dia afangarony na manokana dia ny inspiration somary ho idirantsika kely angambany eo amin'ny resaka hoe fanaovana n'le produit ny produit mantsy betsaka ny olona no sarotsarotiny ny mpanjifa zany eo amin'ny sehatra hoe mety misy zavatra qualité na produit anankiray tsy mety amin'ny vita sinoa ohatra tonga dia itsitsika mahitsy be ohatran'izay raha ianao zao ohatra manahoana sy manahoana kosa ary ny fandrefesanao an'izay hoe zao no produit na akora anankiray tena mety amin'ny volony ty vehivavy ty na amin'ny tarehany ty vehivavy ty. Za aloha amiko manokana za zany tena sarotiny be momba an'izany produit zany ny produit ny tareha manko na ny volo rehefa zavatra amin'ny antsika olombelona io saropady sarotao dia tsy maintsy tambatambazana foana ny tareha tsy kilakila produit tsy isany produit zay atao mety atao aminazy fa misy ny produit tena fa eo ianarana dia rehefa mianatra anao resaka momba maquillage déjà il faut que tu apprends le base hoe momba ny hoe cosmétique na hoe resaka dermato satria sao dia tsy mety amin'le tareha anaovan'olona tsy fanaraka aminazy dia hoe tout type de peau le zavatra hoe sa hoe pour peau sèche ou peau gras zay aloha mila étudiena daholo dia raha na ty aminay manokana ny produit chinois tsy dia fampiasa loatra fa ndraiky koa ny produit amin'izao atsika mahita misy la plupart en produit avy any Chine daholo fa misy ny hoe produit de marque imposé par une marque hoe Chanel ou PDB, Givenchy, Clinique, L'Oréal ohatr'izay les produits tena produit hoe vita sinoa tena hoe amin'ny anaran'izy ireo tsy mampiasa an'iny aloha za hatreto fanaovako maquillage fa taloha tsy mampanina anany izy hoe raha ohatra ka hoe produit ataontsika hoe ushasy ohatra reny be dia be manko ny produit mandeha fa misy ny produit vita chinois koa ny qualité na hoe ny efficacité tsaratsara kokoa ny produit des marques mais avec le marque on achète juste le marque fa kosa misy olo tena sarotiny be na za fa produit anankiray fotsiny teneny koa ho anareo zay mpijery ho anareo zay mpanaraka ny produit tsy azo solosoloana ny produit rehefa produit ray mety amin'ny tarehinao tazoma hatramin'ny farany tsy izay tsy atonga zay fiatraikany hoe animba zay tarehy zay za aloha aratambo kely jejo be fa misy ny jejo alohako taona anatin'ny la famille zay no naraina vola tsy iza zany fa mamanay vehivavy araka zay tena jejo aza atao hoe mola oui ka zavatra misy zany misy ny arena zany ao amin'ny famille dia mamanay vehivavy tena jejo be na tena na mipiara-miasa zagaga na zay zanany dia zay aloha naraiky voalohany dia hatramin'izao mamanay tena tsy manaiky izy rehefa ho akaiko izy zay ohatrany hoe mianadahy tonga dia za miteny hoe mama zao no anaovana fa zao tsy tia manaovanao dia manaraka foana izy ninazy zany tsy mba misy ninina hoe tsy anaovana zany fa izy tena hoe jejo dia zany nahatonga anao hoe nalasanao hoe ohatrany hoe taiza mamanay za fa mamanay à chaque fois izy manao lamba na manao maquillage na manao ankirarony rehefa tsy eo za ohatrany hoe tsy alaise le izy dia lasalasa za zay ny conseiller amin'ny famille io rehetrarehetra ao anatin'ny la famille nanabavinay io
na zokinay lahy io na ny tantinanay io na mamanay io rehefa tsy eo zaho na ny zokinay vavy io rehefa tsy eo zaho dia tsy azon'zareo ino ny tekona zavatra tena hoe mety amin'zareo satria azo lazana hoe tsy hoe tena manana fa hoe azo atao hoe manana goût za goako manokana nefa iny goako manokana rehefa toloko ho an'ny olo kafa tsisy miteny hoe tsy mety fa hoe ohatrany hoe mety daholo ohatrany hoe dao avaty amiko le izy rehefa za mitena amin'olo mitena mamanena mitena amin'izy na mitena amin'ny client rehefa mitena amin'ny client za hoe zao miendrika aminao madame tena manaiky daholo fa zao miendrika aminazy zay natonga anazy safidy hoe conseiller clientèle no anao ampamantsa ny vehivavy karakara momba ny tareha na momba volo ny ho an'ny vehivavy fantatry evanina daholo ve zany ny mety hoe karazana hoditra vehivavy ity hoditra vehivavy mila akora na produit tahaka izao ity kosa endrika vehivavy tsy tokony ho asiana maquillage mihitsy ohatra na tsy tokony asiana fond de teint mihitsy ohatra fa ohatrohatran'izao ny ataontsika hoe karazana hoditra ity vehivavy ity oui ao anatin'izany zay le tena hoe volazana teo aloha teo hoe misy peau gras peau sèche dia misy hoe peau mature rehefa mature anao dia commence mahazo azo taona dia peau gras la plupart mpon'olona mbola tanora fa ça dépend ny région misy anao koa io hoe mafana ndraiky mangatsiaka zay manko mijouer rôle be eo amin'ny peau ny olombelona hoe mamay ny andro mafana na hoe ririna ny andro rina misy produit spécial ririna misy produit spécial été dia tsy afaka ampiarahana izy roa ireny misy nitarihan'olona tsy mazaka fond de teint efa manao fond de teint izy na fond de teint marque io na tsy marque io fa dia lasa misy mony foana izy dia misy produit rena manakina dermatologue manokana aloha mitsabo an'iny misy antibiotique hoanina an'iny dia manala an'iny dia zavaka manao fond de teint isan'andro ianao ny fond de teint kosa aloha tsy dia tsara akory ohatra ka hoe mbola zasy ianao atao matetiky fa rehefa mahazo azo taona anao rehefa mahazo azo taona normalement tsy tokony hivoaka mony hivoaka ny hoe ny resa hoe âge de la puberté hoe na trouble d'hormone zany filazana anazy dia aleo rehefa hoe mbola tanora ianao aza dia sombatina aleo manao fond de teint foana ny tarianao fa ndraikindraiky hoe misy soirée na lanonana ohatra rety fa raha mifara paupière izy rouge à lèvres mascara ny crayon cils tsy manino tsy atao kolana zany fa raha fond de teint aloha aminana manokana manao fond de teint za ndraikindraiky mikaché ny imperfection fa tsy anaovako isan'andro fa ndraikindraiky ihany satria mbola hitako hoe tsy dia delena hoe fotoana anaovako anazy amin'izao azoko zao amin'izao taonako zao zay ho atsika rehetra zany fa rehefa hoe any amin'ny quarantaine anao dia miasa aminao hoe ny anti-rides dia anti-imperfection ny fond de teint ny sérum anti sébum rehetrarehetra iny nefa zavatra hoe efa tsisy sébum anao tsisy mony ianao dia mandeha daholo zay zavatra tianao atao amin'ny tarenao tsy evanina rery anefa no miara-miasa eto amin'ny vérovero misy telo mirahalahy izy amin'ny mampanao volo azy asa ny anarany onja mihitsy ve izy ity ary inona kosa no tena nanintona azy amin'ny fanaovana volom-behivavy tena nanintona vehivavy zany dia efa zavatra don le izy tao anatinay ary io zavatra io mahafinaritra anahitra amin'izay mihitsy amiko satria misy fotoana zao rahalahy manao volo rehefa manao volo izy dia maka ny fofom-bolo iny fotsiny alehako amin'le toerana zany mbola tsy nanao mihitsy dia ny tena itiavako an'le izy nefa za tia manao volo vehivavy mahafinaritra anazy zany zay satria tiako le vehivavy mba hoe tsara tarehy moa le zavatra koa hoe fa ao anatiko dia zay no naharisika nanao an'le izy raha ny marina ionja zany tena ataontsika hoe ianao le hoe fofoninao mihitsy le volona vehivavy io lay vehivavy mahavehivavy io mihitsy io zany isan'ny zavatra anankiray ataontsika hoe tena efa ao anatinao ny zavatra io zany tena zavatra ao anatiko za koa manana ny expérience maro koatran'ny volo zany manao pâtisserie resaka glasy zavatra maromaro le izy chauffeur zany hoe io zany tena ohatrany hoe tena anakinako be an'le fiainako ary zay no nahatonga na hoe iroso bebe kokoa anatin'io azy zany amin'ny resaka fanaovana volo amin'ny mahafinaritra anazy izy dia zay angambany tianao ny vehivavy rehefa jejo ary tianao ny vehivavy rehefa tsara tarehy
mahafinaritra anahy indrindra zany satria tiako mikarakara le vehivavy dia izay no nahatonga ana hoe zahako mihitsy zany mbola nitatra ny fahaizako amin'ny ato amin'ny toeram-piasananay mba ahafahako bebe kokoa mitondra zava-baovao amin'ny client izay tonga miditra ato aminay zany. Zavatra rehefa mandray client zay aho ary izay miezaka foana zany manome fahafapoan'ilay client. Raha mandray olona zao za aho manasa lohan'olona dia tena antaninay mihitsy ilay client-nay hoe afapo tsara ve ianao, ataonay masazy tsara ny lohany mba ahafahany tsara hoe hotamana tsara ato amin'ilay société misy anay. Dia izany zay zany tsy mamoaka olona raha tsy afapo izy ary antaninay mihitsy izy hoe afapo tsara ve ianao amin'ny zavatra nataonay. Hatramin'izay aloha izay olona nataonay mbola tsisy nandava tena afapo tokoa aloha zareo. Izay ihany koa ve no tena nisafidiananao ilay anao volom-behivavy satria ny vehivavy malefaka, ianao malefaka mitovy ny tady tokangy zany. Marina aloha izay no zavatra ray zany fomba fiainako hatramin'izay malefadefaka fiainana eny tsotso-piainana foana zany hatramin'izay fa tsy dia tia zavatra hoe compliqué zavatra be zany fa arakaraka ny zavatra misy aminahy no andraisako an'iny zavatra iny ary matetika izay ny itiavan'ny olona anahy. Za moa olona sarika ihany tsy tia miavana zany dia izay no ohatrany hoe mahafinaritra anahy zany dia ohatrany hoe fandray be zany izay sy ny olona amin'ny ankapobeny satria samy malefaka moa tafiaraka dia mahafinaritra foana le izy. Mba misy ihany koa ve ny fifampitenenana eo anatin'izay fiaraha-miasa izay ny amin'ny fomba fandraisana ny mpanjifa? Izay zavatra izay aloha risika be sy foana satria tsy maintsy mifampiteny izay ao anatin'ny société iray ary tsy hoe miady fa mifanaova amin'ny zavatra tsara foana izay na mety na tsy mety zany. Raha ohatra zao za ataoko hoe aminahy fotsiny misy fotoana za zao bediny vanina kely tamin'izay fa ny anay moa zany mifananatra dia mifanory foana ny zavatra atao amin'ny société anay. Asa loatra re firy taona teo eo anga no nanaovany Jaka n'ity asany ity ary mbola mba nandalo fiofanana manokana ihany koa ve Jaka nanao an'izao asany izao? Zany nanao n'ity asa resaka fanaovana volo ity tsy hoe efa nisy amatonany maro fa mbola tsisy haiko taona angambany izay fa nefa ny tena niasako zany mbola tsisy haiko taona fa nampianarana anahy efa nisy amataonany. Tadidiko zany tamin'izany nampianarana anazy voalohany iny tena tsafako mafy be nanandray an'iny tondeuse iny ary tena zava-tsatra ho amiko satria iny tondeuse iny raha matsapo nareo vibre izy iny dia izy ny vibre iny ianao mbola tsy zatra anazy iny dia izy mivibre iny ila ho atotanao iny nefa nenao tsy maintsy miasa dia zay souvenir tena hoe mafy mety amin'izay fianarana azy zay. Nisorako manokana aloha papako ny tena nampianatra anahy nandalo fifanana ary tena mafy be fifanana tsy moramora dia teneniko fa misy miteny olona hoe resaka fanetezana volo zany tsotra non diso tsy tsotra zany fa tena na izaha io ary tena mitena anazy hoe tena faran'izay sarotra be ary naiky tsy hanao an'izy mihitsy ary fa niezaka za io no créalizy ary tian'izy dia io zay tena aloha tazomatra mivanga ny zavatra natao. Tena sarotra be io satria tsarovy fa ny resaka volo dia premier sarment et charmante ny personne rehetrarehetra ka ny olona rehetrarehetra sarotiny amin'ny volony satria io ny zavatra ambondrindra eo amin'ny vatantsika olombelona ka mila karakarana tsara. Dia eto ny teneniko nareo fa mila fanajana tsara ny volo. Raha salahaina ny olona izay mandalo eo aminao ny lehilahy mibetsaka sa ny vehivavy ary iza ihany koa no moramora atao kokoa ny vehivavy sa ny lehilahy? Ny client tena raisy moa zany ny akabeazany dia ny lehilahy spécialité ny resaka coupe Jaka ny lehilahy tena betsaka eo ny resaka fahafapo tena afapo daholo aloha ny zareo hoe misy fotoana ny namako lasany zareo maka mitourné any dia Jaka moa misy fotoana tsy afaka manaraka ny zareo dia any zareo ny kopy any tsy afapo ny foany zareo tonga eto amin'ny Jaka tena bien satisfait zay mihitsy nataony zareo ary namana tsara le izy
dia eo aminy koa ny resaka hoe ianao moa zany rehefa manao ny zavatra tsara fidèle be ny clientanao. Izy fotoana za teo aloha tamin'iza nanao formation dia ireo olona nanao formation nareo ndraisiko daholo dia noho za tonga teto amin'ny vero dia efa hoe tsy hitako mitsony zany regny client rehetrarehetra fa tena tiandry zareo ianao a dia tena nataon'izay moyen ny titavanana ary tonga daholo moa zany ry zareo. Inona mbo sangisangy ataonao amin'ny vehivavy rehefa manapaka volom-behivavy ianao? Misy fanontaniandry zareo moa ozy izy ny zareo hoe manontany hoe atao azafatoko ohatran'izy moa nanaovantsika anazy ty dia ozy izy tsakatry zareo tsy mila atao fofoy be fa ozy izy hoe fa atao fofoy kely dia iny le olona le mitaitaina be hoe atao fofoy kely nefa ny za tsy manao an'izay fa juste question mba tiako ny zareo hoe mitaitaina be fa tsy inona atao mivoaka fa avy eo voaka tsara sara afako tsara. Sangy tiako be fa rehefa anatin'ny tontolony asy ianao matotra hoe za ty mianiany ao anatin'ny tontolony professionnalisme ao amin'ny resaka volo zany normalement ny coupe sy ny brossine tsy miaraka ireo fa afa ny spécialiste na coupe afa ny spécialiste na brossine mandalo manao compété amina dia afa ingaminy izy efa nandalo teo onja izy ny mpanao ny brossine kopena za mikope anazy dia amiko anazy zay moa le fiarah-miasa eo amin'ilay lalàna. Feno vazivazy ary feno fankatiavana be zany ny fiarahana ao amin'ny samy lehilahy izay mpikirakira ny volo mpanamboatra endrika eto amin'ity véro izay toerana nanantonana ity. Mbola hidirantsika eo moa ny tapany faharoa dia hidirana lalindalina kokoa mikasika indrindra ny fiainan'izy telo mirahalahy ireto. Matetika ny lehilahy rehefa mpikolokolo vehivavy indrindraindrindra eo amin'ny resaka taovolo resaka tarehy dia hafa be mihitsy ny fandraisan'ny fiarahamonina azy, hafa ihany koa no mety ho fandraisan'ny eny amin'ny manodidina azy. Tsy avy hatrany dia ho lazaiko hoe inona le izy fa aleoko angamba evanina mihitsy ny tonga dia hoe takatrao ve le tiako lazaina. Oui, Madame Clara, takaptsara zatinao lazena zany ny mameno ny amalokany amalekana azy voalohany aloha izao aloha ho rehetrarehetra zay mitady vola tsy mahalahy tsy mahavavy fa tady vola moa ny olombelona rehetra rehefa teraka eto an-tananao natokana hoe mitady vola zay aloha voalohany. Ny faharoa ny vehivavy iny atao hoe jardin tsy lehilahy tsy vehivavy fa samy manana hoe personnalité ndraikindraika tia mikolokolo jardin. Ny vehivavy koa vehivavy aneninao vehivavy anabavinao vehivavy mivadinao anatrano nafaka kolokoloana koa. Ny fahatelo amin'izay araka izay tena any Madame Clara zany tratrako ny tiako lazaina ankoatran'izay ny fiarahamonina sy ny olo mipetraka ny ambadibadika any mankarakaraka fitaizana ihany. Manao volom-behivavy ianao manao tarehy-behivavy ianao satria lehilahy tsy ho tokony nefa raha araka ny hitantsika tsy androany zany vao niseho amin'izao tontolo izao fa na an-andafy na New York na aiza na en Chine na en Inde misy lehilahy foana manao tarehy-behivavy mikolokolo vehivavy manao volom-behivavy. Nefa kosa amin'izao misy mitongatonga toe-tsaina hoe kely olona na hoe aty amintsika gasy pelaka aza ataonao zany tsy manino tsy mandratra ny foko tsy mandratra ny rako tsy mahavoaka ny rako mety amin'izao fa misy lehilahy samy lehilahy manao mariage vehivavy samy vehivavy afaka manao mariage koa nefa indray sao dia disevitra ianao tsy voatery hoe pelaka le lehilahy fa mety koa izy mananjanaka amin'ny vaty vita mariage fa tady vola ino ny taony men'Andriamanitra anazy dia iny mitady avam-bola na melomany zanany sy ny famiyany. Zay eto tokony azavantsika zay fantany réponse zany.
aseho ekely hoe nytanany evanina manambady ve evanina oui manambady aloha za ny vadiko tsy eto vao vita mariage fa enitaona ny fakafatahany dia ray taona mivita mariage ny mariage tsy natao teto fa tany ivelany lehilahy mivadiko zay te afantatra fa za sa malagasy fa za le izy tsy tianao moa izy dia tsy mampiova ny fiainako tianao moa izy tsy mampiova ny fiainako ara tsy ampiova ny fiainanao koa fa tsy fitiavanao anahy na fitiavanao anahy fa ny fiainantsika olombelona ny fiainantsika ihany mitoy aratra amin'izay dia andeha ho fady daholo fa aza atao hoe ka manambady izy na hoe mipelaka azy mandeha be dia be rumeur any hoe zao ny anahy aloha asomeko ary atilina famiko daholo satria zay samby tanora samby zaza dia samby tia niasanay mahavelon-tenanay fa tsy mba hoe misy hoe nenina zany aza ataonao hoe ka zeny mipelaka zeny zao hoe fa tena hoe tsy mety amiko na anao volana azy fa tsy mety amin'ny vako au contraire reny aza nandafany tena hoe ny olo manakaja daholo zao minamana amin'ireny ny pira daholo minamana amin'ireny fa nireny ny tena misy goa tena mavoaka zavatra tsara tena misy talenta tena miamiera-miaina na ny olona hoe azonao hoe tsy lajaina azy zany fa raha anao aloha anao azany hoe tsy tianao tsy mety aminao dia tsy mampanina anazy zany zany ny fiainao ny fanontaniana anankiray mety manitikitika ihany koa satria ny vadinao tsy eto fa any ivelany izay mahany ivelany azy zay dia manahoana le nao irery eto ary raha zao atsara tarehinao zao na mijery ny masonao fotsiny ary mety hanintona lehilahy be dia be ihany koa dia ahoana mandeha ve evanina raha ohatra ka hoe misy olona mikitikitika anao raha eto amintsika ohatra zay aloha enitaona zany ny arana tsy zavatra vita mora zay be dia be zavatra ny sepasy satria ahaka zay mifatonina madame Clara zany tonga dia ho amin'ny vie personnelako zany ny vie privé mihitsy ny tena hoe idirana lalina eto oui zatra nanao an'izany zay enitaona mitady vola fakalavitra dia tsy mbola nansinay olana zany hatramin'izay tsy asitroko anareo nareo izay mijery manaraka ty fandaharana ty na miheno anatokantrano tsirairay ihany ny lehilahy eto be dia be manao an'izany za mivoaka any amin'ny arabe mola za jejo dia misy pikôty foana nefa le mikôty anahy miperatra mariage eo amin'ny tanana manambady amin'ny zanaka nefa mbola mikôty aty anahy dia gaga za tsy mandeha za fa hoe mamoty hoe manamianina fotsiny dia mivehivavy koa tareko be dia be hoe fa manina anao manjakilo zao hoe dia hoe ny vehivavy anao tsy miaraka amin'ny vehivavy miaraka amin'ny vehivavy aza ataoko fa nataoko taloha dia taty afara ohatra hoe tsy nasarika anahy sao dia nareo gaga fa mananjanaka ray zany teraka vavokely tena zanako tena zanako dia zay za voalasa nanambady olo-kafa indray satria ohatrany hoe ho ataoko hoe voadona nefa koa atao hoe tsy voadona fa soako le izy amin'ny fiainako zanako tena hatramin'izay raha tamboho kely za aloha tena misy hoe lehilahy hoe mitena na hoe pelaka nefa le lehilahy miteraka ana amin'ny vehivavy nanary mokilakan'izay hoe namela adity nanary zanaka inona ataoko hoe tsy mety aminahy ny anahy ny zanako matoa izy nataon'Andriamanitra eo fanomezana ho anahy nikadoako tena tiako kahatra amin'izay kahatra amin'izao mbola teto mamanay niaraka mitezay desy mamanay laza mipetraka nandafy mamanay zao efa 7 taona zanako mbola miaraka amiko foana nitezay kahatra amin'izao ny fianarany rehetrarehetra sisy zavatra verina anankiray aza fa na miasa za manendrika fotoana ty ampiasana fa rehefa fialan-tsasatra reny dimanche na fety ankizy tsy mbola hoe nanary adity za hoe fa taizayko ny zanako nitiaviko kolokoloko an'izay zavatra ty nomeko anazy atra amin'izao hitany zanako miaraka amin'olo-kafa zany ao an-trano fa nitezaina izy tena tsy mbola nataony hoe problème eo amin'ny fiainanay zay kahatra amin'izao 7 taona mizaza ny eo anivony fianakaviana ny ray aman-dreny indrindraindrindra tamin'ny anao nanao an'ilay safidy hoe anambady lehilahy tsy nanana olana ve evanina io arakaraka ianao ihany raha amiko aty manokana remetiko na sitrana na ny fotoana za dia vehivavy aloha tena tiana daholo zay aloha nefa tato amin'ny foko ndraikindraiky za hoe mitsiririritra hoe lehilahy dia ny remedy amin'izany taty amiko tsy mety za natahotra be momba ny la famille ao
nefa taty afara za rehefa tena hoe miresaka tamin'ny mamanay dia nieritreritra hoe raha ny fiainako manokana hoe amelo tena za tena miantoka amin'ny fiainako donc raha za tena za mahaleo ny tenako manokana donc raha mbola hoe ny famiako na mbola hoe ny olo akaiko tsy tiana tsy asiako olana za satria zay natao hoe mahaleo tena ianao taty afara za rehefa niasa nanambady niala la famiako za niala tonga dia mipetraka ty Antananarivo dia nitokantrano tsisy mba fiainana hoe ory zany fa hafaliana foana teo akaikin'olo ny arako dia niantoka amin'ny fiainako rehetrarehetra izy ny fianarana ny formation be lehibe na resaka mitisetra misana ty zao resaka maquillage na resaka défilé na resaka boîte taloha mannequin tout ça tsy mbola nisy hoe olo fa faly foana za dia nanatina moramora zany tena aminay mama zaozao ny fiainako zaozao ny fiainako anatina tatanay papa zaozao ny fiainako zaozao ny fiainako dia efa mamanay moa nanay déjà fa laklengeda be anankiray zany momba ny fiaranay reo mivady dia fa faly be za nantadanay za tsy tia tsy mampaninona anahy tsisy ny tsy zanaka reny tsy zanaka andala ihany ny misy dia zay tena hita mamanay ny teny hoe zanako rehefa hoe tu te sens hoe heureux faly anao amin'ny fiainanao dia ataovy zay mahafaly ny fiainana fa mbola tsisy mahafantatra ao hoe za daholo antsika olombelona fa rehefa mahatsara hoe sambatra ianao dia ataova zay zavatra mahasambatra anao safidy ny asako manokana zany anao maquilleur ty afara dia safidy za mivady na nambady mivadiko ny tezany zanako katram'izay katram'izao mbola tsisy hoe ady tsisy hoe tsisy fitaka fa tena hoe mbola miaraka tena hoe mbola atran'izay voalohany ny fiarana hoe ny fiarana am'izao marina ve hoe ao anatin'io tontolo io mahay miara-miaina kokoa ny lehilahy samy lehilahy mivady ary dia tena tsy dia misy olana loatra amin'ny resaka fahasarotam-piaro tsy dia misy olana loatra eo amin'le resaka hoe adiady madinika na hoe mampirafy ny anankiray ohatra dia mety ho tezitra be ny anankiray samba mety misy izay ihany koa resaka hoe ny avantage en couple homo ndraika en couple hétéro ny voalohany en couple homo rehefa mitovy hevitra anareo la plupart dia mitovy pointure dia mitovy ny taille zay aloha avantage voalohany ho anay mivady za rehefa mividy lamba na anankiray na anankiroa momba anay anankiroa iny vidy kiraro anankiray zay mitovy go zay amin'ny kiraro dia kiraroko dia kiraro ny lambako ny fiakanjoka dia ny fiakanjo nefa kosa tsy ataoko amban-javatra koa ny nazy satria sy ndraikindraiky izy olo miady za koa afaka mividy aminazy tena hoe fomba fiakanjo manokana fa la plupart du temps raha ho an-trano zay tsisy hoe ka ty lehilahy ty hoe za no robe-behivavy ty ato an-trano non nenay za zavatra antanay hoe na t-shirt na short na nenazy na nena ifanaovana ihany zany dia ara-pitiavana indray io manko ça dépend ny jalousie tsy maintsy misy foana raha ohatra ka en couple zany fa raha tianay manokana nenay fa nataonay hoe raha sary-piarotana zany tsy dia ataonay hoe mibanao amin'ny fiarananay reo mivady satria ndraikindraiky zay zavatra hoe manimba le fiarana nefa zay samy tanora za zao telopolo taona 30 ans izy indray 32 ans dia samy tanora kely zay ahoana moa raha ohatra ka izy tsara dia za koa ataoko hoe sy ratsy nefa zay mivoaka samy côte-côté-ny olo na ohatra zany foana fiainana dia zany nampiadanay lalandava dia tsy naharitra zany taona zany fiaranay fa tsy nataonay olona atao anatin'ny fiarana zany hoe jaloux zany fahatelo amin'izany io manko na vehivavy samy vehivavy na lehilahy samy lehilahy ndraikindraiky mitovy zavatra tiana foana fa tsy voatery hoe rose ny lokon'ny vehivavy dia nefa lehilahy tsy tia le rose fa bleu ny tiana zay zao ny avantage anankitelo amin'izay zay rehefa mandeha mitsena zavatra tiako la plupart tiany foana donc tao amin'ny fiarananay tsy mbola misy hoe olana na hoe problème momba ny resaka hoe ny avantage de couple zany fa ohatrany hoe misosa mety foana izy koa aloha tsotra kely za koa compréhensif be micomprendre hoe na tsy voatery teny izy hoe zao zavatra tsy tiako ninina vao mahita anazy fotsiny za hoe rehefa miova mitarehany niny tonga dia fantako fa tsy tiany teoria dia tonga dia vako zavatra zay eto Madagasikara dia mbola tsy ekeny fiarahamonina io ary tsy mbola nekena ihany koa ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy na ny fanambadian'ny vavy sy ny vavy manana afatra ve ianao
izay tianao atsipy amin'izay lafin'izay? Oui, manana hafatra za ho an'ny ray aman-dreny, ho an'ny olo rehetrarehetra zany, ho antsika olombelona. Io a ndraikindraiky surtout ho an'ny ray aman-dreny zany, na ho an'ny papa na ho an'ny mama. Fon'ny papa manko ndraiky fon'ny mama tsy mitovy. Fa ny zanaka io a loharan-karena ho anareo ray aman-dreny. Rehefa antitra anareo a, zao anareo mitaiza. Fa anoananareo raha samba velon'Andriamanitra hoe ho lava fiainana dia ho taizaina koa anareo. Ny zaza na inona problème amin'izay pasy na inona zavatra mandalo amin'ny fiainana mila réconfortena foana izy. Tsy tianao ny lalana, atolora lalana mazava izy. Rehefa tsy mety aminazy izy avelao izy hanao choix. Ce qui est important amin'ny fiainana hoe être heureux. Misy olo amin'ny miteny hoe asa hoe manambady vazaha na hoe vavy sy lahy ihany surtout hoe tanàna zany tiako resana amin'izany. Na hoe vavy sy lahy ihany hoe nanambady vazaha ny zanany tsy teny la famille satria hoe nanambako ely nazahoana ny vazaha iny. Non. Ny fiainantsika olombelona azo atao hoe choix. Nefa kosa tsy atao hoe choix. Fa raha manokana choix le izy. Ohatrany hoe manao buffet n'Andriamanitra, napetrapetrany teo daholo. Fa anjaranao mifidy zay tianao, zay tsy tianao, zay mety aminao, zay tsy mety aminao, zay ny fiainana. Rehefa mety aminao iny dia iny arainao ny lalana, dia soyez heureux. Ohatra zany ny ray aman-dreny, ohatra zany ny ankizy, ohatra zany ny nini. Rehefa tsy fiainanao le izy avelao izy nanao choix anazy iana amin'izay fiainana tiana atao. Fa aza hoe aza mitoviny, aza hoe aza karatsiana. Fa be dia be tsy mahasamy teny na ana politika, na resaka hoe diplomate, na resaka hoe amin'ny artiste, fa tsy tenenina zany, na resaka hoe amin'ny docteur, na resaka hoe amin'iny, resaka raha ohatra ka tena tsindriko eto miditra ny interview vie professionnelle sy vie personnelle, tiany resana kokoa momba ny vie personnelle, resaka hoe homosexualité. Azafady to na mitena an'izany eto Madagasikara hatramin'izao mbola tena hoe hita hoe mivelatra. Fa satria nino tersaina atsika satria no matery an'le saina le asa tsisy dia lasa mandiniky fiainan'olo-kafa ianao. Fa raha olo miasa ianao, raha olo tena hoe manana velon-tenanao manokana ianao, tsy mieritreritra velon-tenan'olo-kafa ianao, fa ninisa ninao ihany, ninazy ihany. Donc tsy tokony ataontsika akivatsika hoe mahita olo hoe homo zany. Io azafady satria misy ny tena atao aminay hoe mehivava be zany hoe tsy mehivava fa c'est la vérité qui blesse zany zay. Izy na homo nataontsika hoe pelaka ny filazan'izy eto io tsy milevam-pasanao, tsy milevam-pasandrazanao. Na ny anao ny havany rehefa tsy tia anazy teneno izy zany tsy milevam-pasanay anao. Rehefa tsy manina aminazy zany zora ny lalana ny raisiny. Rehefa tsy mety aminazy hoe tsy le fanampasan-drazanareo mirekily izy andeha lalana hafa mety hoe le fanampasan-draza zany foana amin'ny fiainana. Donc raha amiko manokana tsy apa-misy problème manana mba atao hoe olo fanoloka amin'ny lalana na vehivavy samy vehivavy na lehilahy samy lehilahy fitiavana iny faisons l'amour mais pas la guerre. Zay ny hoe amin'ny vazaha. Oui, marary soa atsika rehetrarehetra afatra kely fotsiny zay tiavany namana, tiavany anaka, tiavany mpiara-miasa, tiavany asa. Satria ny andrantsika nandanitra mbola tsy fantatra hatramin'izao. Misy miteny hoe efa tany miverina fa tsy mbola hoe nahita hoe tena ino ny tantara. Fa re makana tsisy miverina intsony araka ny hoe raha hoe tena hoe akapoben'ny zavatra hoe fahafatesana. Tsy mbola nahita hoe papa sy maman rehefa maty dia mbola hiverina après 20 ans hoe mbola eny ihany. Tsisy mahafantatra hoe ino marina zavatra tena izay pasy any. Fa le hoe tsika hifankadiany fa malagasy ray tontolo zao ray ihany olombelona anankiray na mainty za na fotsy ianao na jaune fa ny raha antsika menamena daholo. Zay manambady aman-janaka ary efatra ny zanako. Fa matetika moa za miasa dia isakariva moa dia ohatry ny ataon'ny olona rehetra ihany. Ny zanako moa tsy eto akaiko fa any mamany any daholo. Tiako milaza aminareo fa sarobidy indrindra amiko aloha raha ny zanako. Io zavatra voalokarena men'Andriamanitra anahy ary tamin'izany vao nanomboka nanambady mihitsiny dia nanao ohatry ny kilalao izay dia nanoratra taratasy arety nataoko tao anatiny, nataoko tao ny zanako dia ny zavatra azoko tao tamin'izay izy zaza izay
nanomboka nandeha amin'izay zany ny andro volana teny dia fa niaraka mitombotombo teny amba ny zavatra niainana ivady mahafinaritra nefa le izy amin'ny ankapobeany. Manodidina ilay resaka hoe ny tontolo ny lehilahy kirakira volom-behivavy mpikolokolo endrika vehivavy dia afa-tanteraka mihitsy ny fandraisan'ny manodidina sy ny tontolo malagasy an'izay zavatra izay a evanina zao teo tena nyresaka tamin'ny kitsipo manahoana sy manahoana kosa ny fandehan'ny fiainany onja raha ao anatin'izay zavatra izay. Ao anatin'izay lafitiavana moa zany andraisako azy voalohany araka ny tenen'ny evanina taminay teo tamintsika teo dia io moa samy manana ny lafitiavana. Tsy mamitsy iny any evanina amin'izay zavatra izay satria izay ny safidipony raha ny amiko indray moa dia ny safidy ity vehivavy foana satria izay koa zavatra iray nafinahitra anay le hoe manolokolo moa mety amiko le izy vehivavy moa rehefa hoe ao anatin'ny tokantrano anankiray dia niraisina ohatry ny rôzy izy io ka rehefa tondratondrahanao matetika io mamielana tsara tarehy be foana dia ohatr'izay amin'ny fiarahamonina indray moa tsy dia misakana loatra ny momba anahy moa zany hoe resaka hoe za mikarakara volom-behivavy tsy dia misy problème zany fa malalaka be azy zany amin'izay misy ihany moa ny jalousie kely amin'ny vadiko fa le izy moa araka ny fomba fifampiresahanay dia tsy maninona le izy fa raha izay nataonay mibahana hoe mibahana be amin'ny fiainanay dia mety hanimba zavatra en plus n'izay za moa somary sarotsarotrony kely ihany ny vadiko satria tiako izy dia manana karakteran'izay hatramin'ny mbola kely zany satria na mamako ara tamin'izany ohatrany hoe toetra ny mamako ihany mifindra taty aminahy satria anisan'ny tena sarotsarotrony mihitsy izy hoe amina zanaka na mpitiavana rehetrarehetra mihitsy n'izany dia izay no lafi-pitiavako zany eo amin'ny fiarahamonina dia ohatrohatr'izay daholo. Fa ny ao am-piasana indray zany moa tsy maintsy misy foana sangisangy amin'ny mpiara-miasa tena hoe maneho mihitsy n'izany ianao hoe tianao zany le ao anatin'ilay société anao dia ataonao zay ampisy ambiance aloha voalohany indrindra mba hahafahanao tsara mihitsy hoe tsy any an-trano ihany misy an'izay fa na aty amin'ny toeram-piasana raha dia ao anatiny daholo ny lafitiavana rehetrarehetra fa tsy natao hoe mivady any an-trano ihany ny tiany fa na ny aty am-piasana reo ampizy namanay be da be fiara-miasa aminay ireo tenay be daholo ary tena mahafinaritra be anay izy. Ny zavatra iray moa zany le hoe resaka miasa hoe tsisy lehilahy mikoty ve ianao za moa zany tsy dia tao anatin'izay zavatra izay mihitsy misainako fa zany ty olona hoe men'Andriamanitra an'izay hoe vehivavy misy ny lahy misy ny vavy dia mipetraka foana izay zavatra izay zany hoe manaja an'izay satria za moa kristiana dia izay aloha ny zavatra ny ainako dia izay ngamba ny azoko ambara. Idraka kosa dia teny am-piandohana moa dia efa voalaza fa isan'ny ilay tena mpanapaka volo na ny lehilahy na ny vehivavy ao anatin'izay tontolo mpiainanao izay manoloana ny zavatra izay voaresaka teo manahoana kosa ny ianao manambady aman-janaka ve Jaka? Jaka mbola sy riva fa misy miaraka aminazy fa eo amin'ny resaka tontolo ny fanapahana volo izy io eo amin'ilay fomba fijery zany tiako tenena misy fotoana za eny an-dalana eny mijery lohan'olona dia misy olona miaraka amiko eny an-dalana eny aiza indray zao mijery anao izy izay dia matro tiako be fotsiny ny komponin'olona eny dia tia tena dala mihitsy izy tsy dia izay loatra fa le inspiration avy any aminahy izay no mahatonga na mijery ohatrany koa rehefa olona miaingo za tia mampiaingo olona tia mahita olona miaingo dia mijery dia miaraka amin'ny olo tiako eny an-dalana dia eny vehivavy moa tsy antsy sary-piaro za zany io foa mijery olona tsara tsy resaka fitiavana fa manaitra masika zany mabe zany zany alaisy tsara ary mahafinaritra be anao foana ny fiainanao anatin'ny tontolo ny asanao ny tontolo ny fitiavanao tsy sary-piaro ve raha matokely amin'le hoe betsaka ny vehivavy koa manodidina anao eto amin'ny toeram-piasana. Zay mboa koa mavy
eo amin'ny lafiny resaka fitiavana tsy miala zany resaka jalousie non misy foana an'iny fa ny amoa zany ny olona miaraka amiko dia efa tenengo foanany efa tenengo foanany fa sarotam-piaro aza atao be loatra satria iny fois miaraka eny an-dalana eny draky tonga dia misy manao kalainy be dia raha vao diso sarom-piaro loatra ianao dia sarotra be zany satria draky olona be mpafantatra be miaraka amiko eny an-dalana eny zay olona zay tiana miaraka amiko dia misy fotoana am'zany tiako miteny anao hoe za tsy araka aminao eny an-dalana be tsony fa maninona tsika sinao atsotsony olona dia jerijery ny olona be foana dia manontany anay fa manino tsika sinao jerijery ny olona be foana ny olona ma misy maso tsy olany zany dia faramoa za na manafantany orkideo tsika sinao dia jerijery ny olona foana dia zay ny inona zany ny tena tanjona neny draka ao anatin'izao tontolo ny asanao zao a inona ohatraiza sy ohatraiza kokoa no eritreretinao fa mbola tanjona anankiray tsy maintsy hotratrarinao ny tena tanjony draky miresaka fanapahana volo tiako mikarakara volonao iny keo tiako be tiako koa izany anao mba mibikabika tiako zao mba professionnel kokoa satria eo nresaka fanapahana volo tsy mijanona hoe eo ny fahaizanao satria info isaky ny manapaka ianao dia miaingy ny inspiration anao ary miaingy koa ny fahafantarinao hoe azo zany tokony anaovana an'ity io zany tsy mijanona resaka fanapahana volo tiako zao mba expert ny zavatra zao dia isorako manokana nareo zay da ny nanao an'ity fandarana ty sotra betsaka manasantsika rehetra mba hivisite anay ataon'ny verovero ary vonona zahay amin'ny fahafampo anareo tsirairay isatokantrano any zay mahitany zao fandarana izao dia tongava na hitsidika fotsiny arynareo na tsy hanao ara aloha dia mba tongava mba mijery an'izany hoe iza zany verovero zany fa na mifandraisana anareo mahafinaritra be daholo dia manantena ny fahatongavanareo zay kopakopa tanana ihany koa ho anareo rehetra any amin'ny faritra loatra mangoro izay tsy mahasaraka anay ka manaraka foana ny fandarana eto amin'ny AZ radio télévision atreo indray ara ny androany ary mino sy manantena fa mahafapo anareo tanteraka ny fandarana izay natolotray teto mankasitraka ihany koa ny fiarahanareo taminay hatramin'ny farany dia ifametrahana ary ny veloma mandra-piresaka mandra-pitafy indray amin'ny herin'ny nutak zao velomata taratra fandaharana iresahana trangina neviny fiarahamonina izay tena misy ary iainana ny voditsy hita na inina fianina totsay ny Clara